aminareo rehetra ny riavana ny fahasoavany Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Ny Fanahy Masina miantoka ny fitohizam-pahefana. Ny Fanahy Masina miantoka ny fitohizam-pahefana. Asongadiny mofinainantsika anio izany ao amin'ny bokin'ny Deuteronomia toko fahefatra amby telopolo ny andininy fahadimy hatramin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. Rehefa maty Mosesy dia I Josoa zanak'i nona no nandimby azy, ary izay hitantsika misongadiny eto dia ny hoe ny Fanahy Masina no niantoka ny fitohizam-pahefana. Alohan'ny talohany nahafatesan'i Mosesy mantsy dia nametrahan'i Mosesy tanana I Josoa, fametrahan-tanana izay midika fampitana fahefana izay nandraisana raha teo ihany koa ny Fanahy Masina. Izao no ambarany andininy fahasivy manao hoe: ary Josoa zanak'i nona dia feno ny fanahim-pahendrena fa efa nametrahan'i Mosesy tanana izy. Feno ny fanahim-pahendrena fa efa nametrahan'i Mosesy tanana izy. Mazava arak'izany ryhavako malala fa misy dikany lehibe eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, eo amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra ny fametrahan-tanana. Fa sady maneho amintsika ny fitohizam-pahefana, fampitana ny fahefana zany no midika raha teo ihany koa ny fandraisana ny Fanahy Masina. Lesona efa haintsika loatra ny hoe ao amin'izay ametrahan-tanana no andraisana ny Fanahy Masina. Isaky ny mandray asa sy fampaherezana isika dia mandray ny Fanahy Masina ho ny mpiandry ny teny ny ambara ny soratra masina manao hoe raiso ny Fanahy Masina. Midika izany fa ao amin'izay ametrahan-tanana dia andraisana ny Fanahy Masina. Rehefa misy fametrahan-tanana amin'ny fanaovana batisa, fanokanana mpandray, fanokanana mpiandry, fanokanana dekona, fanokanana mpiandry, fanokanana mpitandrina, dia misy mandrakariva ny Fanahy Masina ao amin'izany. Fa izay hitantsika eto koa dia hoe miantoka ny fitohizam-pahefana ny Fanahy Masina. Izao no voalaza ilay andininy fahasivy teo ihany fa nitapany faharoa manao hoe: dia niaino azy ny zanak'Isiraely, niaino an'i Josoa zany, niaino an'i Josoa ny zanak'Isiraely ka nanao arak'izay nandidian'i Jehovah an'i Mosesy. Efa tamin'ny andron'i Josoa, efa I Josoa no mitondra. Fa noho ny asan'ny Fanahy Masina dia hitantsika fa izay nandidinan'i Mosesy ihany no mbola no tanterahany. Ryhavako malala ao amin'ny tompo, ny fitondrana ao amin'ny tompo, ao amin'ny Fanahy Masina dia fianatra sy fakatahaka ho an'izao tontolo izao. Any amin'izao tontolo izao sarotra ny manatanteraka fifandimbiasam-pahefana ny amin'ny fitohizam-pahefana. Efa misy fitondrana vaovao dia ny andravany teo aloha no atao ary mamorona vaovao mihitsy tanterahana. Fa eto kosa dia hitantsika fa noho ny asan'ny Fanahy Masina na dia efa tsy teo intsony aza Mosesy, dia izay baikon'Andriamanitra tamin'ny Mosesy no mbola nitanterahana tamin'ny andron'i Josoa. Izany no ahitantsika eo amin'ny bokon'i Josoa manao hoe: tahaka nombako an'i Mosesy nombako anao koa. Ryhavako malala, hitantsika avy amin'izany ny asan'Andriamanitra lehibe eo amin'ny fiainan'ny fiangonana
eo amin'ny fiainan'ny vahoakany, eo amin'ny fiainan'ny mino, miasa mitety vanim-potoana ny fanahy masina, miasa amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra ny fanahy masina. Arak'izany dia mazava fa tokana ny tanjon'ny fanahy masina, tokana ny tanjon'Andriamanitra hahatanteraka ny teny fikasana hiazona ny lalàna izay efa nambara taminy. Ho antsika koa ary avako malala, fa efa be mandrakariva hahatozo eo anatrehan'izany fitondran'Andriamanitra izany hatrany amin'ny zavatra rehetra. Eo an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry avy. Misaotra anao izay Andriamanitra rainay izay any an-danitro, le Andriamanitra mitasy mombanay hatrany amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toerana rehetra. Miasa tsy voafetra ny toerana ianao ary tsy voafetra ny vanim-potoana. Miasa amin'ny taranaka mifandimby. Misaotra anao izay fa nandray ny fahasoavana lehibe izay nomenao tao amin'i Jesosy Kristy ilay Tompo tianay. Misaotra anao izahay fa nambaranao taminay ny fitiavanao. Ankehitriny izahay dia mivavaka manokana, Jesosy ho an'ireo rehetra izay mila ny famonjenao, ireo mila ny fanatrehanao, ireo izay ao anaty ady mafy, ao anatin'ny famoizam-po, ao anatin'ny aretina, ao anatin'ny fahakiviana sy ny fahaterena amin'ny endriny maro samihafa. Miaino vavaka ianao Jesosy ka mba jereo izy ireny, ametrao tanana izy ireny Tompo, ka sitrano ny aretin'ny fo, ny aretin'ny saina, ny aretin'ny fanahy, ny aretin'ny nofo. Amin'ny anaran'i Jesosy ilay Tompo tianay, anaovanay izany vavaka izany. Amen.